Isan'ireo firenena mandray mpianatra malagasy maro eran'izao tontolo izao ny any Eropa, any États-Unis, Allemagne sy ny maro hafa. Misy ihany koa anefa ireo tsy lavitra an'i Madagasikara toy ny etsy amin'ny nosy Maorisy. Amin'izao fotoana izao, efa manomboka liana amin'ny fanohizana ny fianarana any ivelany ny tanora malagasy sy ireo ray aman-dreny te hampianajanaka any ivelany. Misy kosa anefa ireo masotsivana tsy maintsy atao mialohany andehanana any toy ny taona, ny mari-pahaizana sy ny sisa. Ho fampahafantarana bebe kokoa ny mahakasika izany sy ho fanampiana ireo ray aman-dreny te hampianajanaka any ivelany no tanjona amin'ny Salon des Etudes International. Salon des Etudes International ity amin'ny tantaona nosy izany anefa voalohany volana masa sy rampitsoma faharoa volana masa dia esika anankiray entina ampahafantarana ny mpianatra malagasy ny fianarana ambaratonga ambony ivelan'ny Madagasikara. Efa miteraka hoe ivelan'ny Madagasikara dia manerana izao tontolo izao izany a, dia vitantsika ety amin'ny hotely Carlton daholo a ireo oniversite izay afaka mandray mpianatra malagasy aorinan'ny bakalorea. Etude supérieure izany dia ety amin'ny Carlton fa zay kosa natokana ho an'ny fianarana. Izany hoe ireo mpianatra sisy ireo ray aman-dreny izay liny ka tia mpianajanaka ivelan'ny Madagasikara dia fotoana anankiray isan-taona izy ity a anoizana fahafaham-po izy ireo ampahafantarany be koa mahakasika an'izay le hoe fianarana ny ivelan'ny Madagasikara izay tahaka ny hoe fiomanana amin'ny resaka ara-bola, fiomanana amin'ny resaka ara-tsaina ary izy indrindra moa izany fampahafantarana ireo oniversite maro isan-karazany izay mandray mpianatra malagasy any ivelan'ny rehetrarehetra. Ny mampiavaka ity hetsika andehan'ny fahasivy ity a dia raha ohatra ianao ka manam-paniriana ny anatra any Angleterre izany dia misy centre d'orientation eto manoro anao hoe retoreto avy amin'ny oniversite afaka mandampianatra malagasy ary indrindrandrindra moa izany amin'ny testa izay atao zay tsy voatery mivoaka Madagasikara intsony fa eto Madagasikara ihany anao manao an'ilay testa ka raha afaka an'ilay testa ianao dia afaka manohy ny fianarana mazava ho azy a any Angleterre. Izay izany anisan'ny zava-baovao amin'ity taona ity akoatra ireo firenena marobe izay efa voalazako teo hoe miampy a ravitahany tamin'ny erintaona izay. Nanomboka androany ary torampitsy moa ity hetsika Salon des Etudes International andrian'ny fasivy izay karakarain'ny Madajeune etsy anosy ity. Maro ireo toeram-pampianarana ambony afaka tsy diana mandritra ireo fotoana ireo. Isy ihany koa mandritra izany ny fifanakaloza-kevitra arahina adihevitra sy ny maro hafa.